Ry havako malala ao amin'ny Tompo, mbola ho ampitomboina mandrakariva ho aminareo ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andriamanitra no aro ho antsika. Andriamanitra no aro ho antsika. Mofonainantsika anio Salamo faha 46, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 11, manasongadina fa Andriamanitra no aro ho antsika. Eto amin'ity Salamo faha 46 ity dia Maneho amintsika ny hira fiderana nataon'ny taranak'i Kora na ny antoko-mpihira notarihin'i Kora amin'ilay hira fanaon'ny zazavavy, ny hira soprano hoy ny fitenenana, izay misy andininy telo miavaka sy manazava tsara ny maha Andriamanitra aro antsika azy. Ny hevitry ny teny hoe aro dia midika hoe fialofana, fialofana na fiarovana amin'ny zava-doza, fiarovana amin'ny oram-baratra, fiarovana amin'ny fifofofofon'ny rivotra samihafa. Eto hitantsika fa Manao hira fiderana an'Andriamanitra ny taranak'i Kora, noho ny fiarovan'Andriamanitra ny zanak'Israely tamin'ny fahavalo. Misy toe-javatra samihafa izay hitantsika ohatra tamin'ny nandresen'ny fahavalo, nandresen'ny zanak'Israely ny fahavalo toy ny Amalekita, na ihany koa ny nandresen'ny fahavalo toy ny tamin'ny andron'i Josafata mpanjaka ohatra. Amin'izany rehetra izany dia manasongadina ny hira izay nataon'ny taranak'i Kora eto fa Andriamanitra no aro ho antsika. Eo amin'ny andininy voalohany amin'ilay tononkira, izany hoe ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahatelo, dia manasongadina fa Na toy inona toy inona hamafin'ny loza, na hitsimbadimbadika aza ny tany, na hiroandroana aza ny ranomasina, eny, na dia hikorontana aza ny voary manontolo, dia tsara fialofana, tsara fiarovana ny ao amin'Andriamanitra. Ary tahaka izany, eo amin'ny andininy faharoa amin'ity hira ity, hitantsika indray amin'ny andininy fahefatra hatramin'ny andininy fahafito, dia hita tazana eo fa Andriamanitra mihitsy no eo anivon'ny olony. Andriamanitra no miditra eo afovoan'ny tanàna ka mivoaka na tafavoaka any amin'ny sisiny any ivelany ho azy aza ny fahavalony. Rehefa Andriamanitra no ifantohana dia miala maina ny fahavalon'ny olon'Andriamanitra rehetra. Hoy ny ambaran'ny andininy fahadimy hoe, Andriamanitra no eo afovoany Ka tsy mba hahahetsika izy. Mihazona ny olony eo afovoan'ny tanànany Andriamanitra, ka miaro azy amin'ny loza ho avy rehetra. Ao amin'ny fizarana fahatelo sady farany amin'ity tononkira ity, ny andininy fahavalo hatramin'ny andininy faha-11, dia toa tazana eo mihitsy ilay Andriamanitra manohitra ny fahavalo, ilay Andriamanitra miady ho an'ny fahavalo, ilay Andriamanitra mandresy ny fahavalo ka resy miala maina ery. ny fahavalon'ny firenen'Andriamanitra. Eo no ahitantsika taratra fa Andriamanitra mahery noho ny firenena rehetra, noho ny firenena jentilisa rehetra Andriamanitra, ka tonga tsy manan-kery eo anatrehany ireny jentilisa ireny. Tsara fiarovana, tsara fialofana araka izany ny mialoka eo amin'Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, asongadin'izao mofonaina izao ho antsika ihany koa fa Andriamanitra no aro ho antsika. Tsy araka izay mety ho fahitantsika azy ivelany. Mety hirondrohana sy hiraondraona ny zavatra hitan'ny masontsika. Mety hisamboaravoara ny toe-javatra eo anoloantsika. Saingy matokia an'Andriamanitra fa ao amin'Andriamanitra no misy fiarovana tsara ho antsika, tsy araka izay hitan'ny masontsika fa araka ny fiasan'Izy Andriamanitra, Ilay Andriamanitra miasa tsy takatry ny saina, miasa amin'ny fomba rehetra, tsy araka ny fomban'olombelona ny fiasan'Izy Andriamanitra. Koa mahereza ry havako, mahereza miantehitra amin'Andriamanitra fa Izy no fiarovana ho antsika, Izy no aro ho antsika, koa na dia lehibe aza ny fahavalo, na goavana aza ny olana, tsy miankina amin'ny haben'ny olana akory ny faharesenao fa miankina amin'ny tsy finoanao an'Andriamanitra miasa ho anao mandrakariva izany. Koa andeha àry hijery an'Andriamanitra miasa, Ilay efa niteny fa ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matokia, Izaho efa naharesy izao tontolo izao. Homba anao anie Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Rainay o. Andriamanitra lehibe sy mahatalanjona Ianao. Andriamanitra miasa Ianao ka tsy misy mahasakana izany. Izany Tompo o no hideranay sy hanomezanay voninahitra ny Anaranao. Ary ndreto izay hialoka ao aminao, fa amin'ny fahoriana sy amin'ny toe-javatra manahirana, amin'ny olan'ny tany, amin'ny fahavalo, dia vonona hiaro anay mandrakariva Ianao. Ndreto àry izahay, mametraka eo ambanin'ny fahasoavanao ny fiainanay tsirairay avy, tahio sy ampaherezo, tariho lalana andeha amin'izay lalana mizotra miaraka aminao. Ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay izany, fa ho Anao ny dera sy ny laza ny voninahitra. Amen.